Dia misaotra antsika rehetra trany mbola miaraka aminay eto amin'ny Dreamin le Jite tapany faharoa amin'izao alin'ny Christmas zao Rajao no miaraka amintsika manao Rajao. Salama Rija Tahina dia miarabantsika rehetra koa tratra ny akatoko ny Christmas ny tokantrano rehetra any. Ye maromaro ny vaovao resantsika ao anatin'ity tapany faharoa ity no izahana ho zavatra mahafinaritra daholo satria Christmas hitantsika eo ihany mahakasika an'izay. Fa mialoha izay ihany koa dia misy ny zavatra mahafinaritra iray izay atombontsika androana ato amin'ny le Jite amin'ity fety misy an'ity décodeur ny blue line ity izay homena ny iray aminareo mpijery sy mpandray anjara amin'ity le Jite ity décodeur vaovao izy ity satria kelikely amin'ilay endriny vaovao tena kely tena kely dia araka izao hitantsika izao ray izany ilay izy ray aminareo no ahazo azy. Ahoana ny fomba azahoana azy? Tsotra dia tsotra, mametraka statut ianareo amin'ny Facebook miaraka amin'ny dièse BL Jite hitanareo misoratra ihany moa izay izany hoe ny hashtag BL Jite no ahafahanay mahita ny ilay statut Facebooknao ataonao publika ihany koa io statut io ary tenenao hoe iza no miaraka amin'ny le Jite androany i Francis Turbo ve sa i Côte Libre sa Rajao dia valianareo izay eo amin'ny statut dia ny fisariana no maritra iza no azo an'ilay décodeur dia hitantsika mahakasika an'izay fa zao lohantsika hapiditra ny miteniteny foana. Ye inona no azo ambara raha tao amin'izao Christmas zao zao ary aminao manokana? Tena Christmas mihitsy no resantsika na dia atalata miteniteny foana azy. Ny Christmas moa Rija Tahina dia anniversaire izy io tsingerintaona nahaterahany Jesosy Kristy ary izy io angamba no anniversaire tsy angamba fa tena marina mihitsy izy io no anniversaire tena be mpakalaza indrindra erany zao tontolo zao. Fa ny mahavariana amin'ity anniversaire ity dia tsy mboatra ny anniversaireko sy ny anniversaire ny Rija Tahina ity tsy ohatra ny anniversairenao. Rehefa anniversaireko dia zaho mahazo fanomezana dia ohatr'izany koa ny an'ny Rija Tahina dia ohatr'izany koa ny anao. Fa ny an'ity anniversaire ity ilay tompony anniversaire tsy mahazo. Fa le olona mpakalaza an'izy indray ny mahazo, ny kizy mahazo kilalao, ry madama ao an-trano lasa mahazo akanjo, lamba, fitafiana, ramosia lasa mahazo kiraro, sa mahazo telefona. Fa le tena tompon'ilay anniversaire tsisy miraharaha fa tavela any. Le olona rehetrarehetra nefany asain'ilay tompon'ny anniversaire hoe invitéko daholo nareo tongava any am-piangonana. De misy ihany aloha ny tongany e, de misy ihany no mamaly le invitation. Fa misy tsy mamaly hoe zay tsy hoany am'le invitation anao le any fa nenay ho fitahina eto. De misy ny sasany zany any amin'ny toerana mpilanonana, misy any amin'ny bar, misy any amin'ny toerana fandihizana. Fa de tena mankalaza an'le anniversaire ary rehefa tonga le rombe am'le rombe folo alina iny mifampiaraba daholo ireo olona rehetrarehetra izy eo. Ao anatin'izy io koa nefany le mankany am-piangonana zany de mazava ho azy efa mivavaka lay ataon'ny olona any. Fa misy olona ao anatin'io anniversaire io tsy afaka mivavaka fa misy mitomany, ohatrany zao ny olona niponja, mety migiary izy na fidiny na tsy fidiny azy izy fa tafa saraka amin'ny fianakaviana de lasa andranomaso zany no ankalazana an'le Christmas. De misy koa ny olona zay saratoerana, ny anankiray mety eto Antananarivo fa niavana ny olotiana ny Tomasina, mety misy any ampitandranomasina mihitsy ny aza de mivadika alahelo le izy. Ny sasany mety marary any amin'ny hôpitaly, ny sasany mety eny an-dalana. Fa nazanazana aza de anaty misy fifaliana anaty foana hoe nahatratra an'le anniversaire. Tokana fotsiny efa nangatahan'ilay anniversaire hoe za azy vidianana kiraro, za tsy mila akanjo, za tsy mila telefona fa ny fonao no mba hatolory ahy. De tsy fantatra na firy na firy manolotra ny fony amin'izany anniversaire zany fa ny zavatra fantatra aloha de zao hoe Andriamanitra io mankalaza ilay anniversaire io, Andriamanitra mivadika olona. De itsika olombelona mampimehibe mihitsy ady mahavariana fa itsika mibaiko Andriamanitra. Rehefa hitady zavatra tsika Andriamanitra o ataovy an'izao za meo anitsy ataovy anitsy ataovy fa zavatra tokana fotsiny angatahan'le Andriamanitra le tompon'le anniversaire hoe mifankatiava un point c'est tout. Tiava ozy ny tenanao izy tsy manao hoe aza ty tena, tena asain'ny tiavana mihitsy ny tena.
Asa simbana ny tenanao, karakarao tsara ny tenanao, diovy tsara ny tenanao, dia ataovy ohatran'izany koa ny an'ilay namanao. Dia izay ihany zavatra tadiavina amintsika fa itsika tsy manatanteraka an'izany. Fa rehefa angatakitsika ho atsika, ny azakazaka mihitsy ary mitaraina mihitsy hoe tena tsy mamalyvavaka mihitsy ny Andriamanitra, soveraka dia tsy omeny foana ilay zavatra angatahako aminy. Asa aloha nahoana nahoana fa dia nazana tsara izy dia miarabantsika rehetra tratran'ny krismasy a dia engany hitondra fifaliana. Izay ny zavatra irainy. Fifaliana izany a, ny tsy manana trano a mety hanana trano, ny tsy manana tafo mety hanana tafo, ny tsy manana hanina mety hisakafo, ny tsy manana crédit mety hanana crédit, ny lavitra mety ho lakaky be dia be fa dia zay tianareo engany ka homen'ny tompo anareo rehetrarehetra amin'ity andro fety ity. Ie, dia misy hoentina isaina an'izay teniny Rajao izay a, mbola iresaka an'izay hoe anniversaire izay mihitsy sika rehefa avy eo anatin'ny hoy ianao, fa zaho aloha isika iresaka kely ny portrait. Ndesaka tsika teo ny mikasika ny hoe iza no jerena mifankatiava rehefa krismasy a, mety makasika an'izay indrindra satria misy ireo olona izay anatin'ny fahasahiranana mila jerena manokana ao anatin'izay fety izay, satria mety hoe malahelo izy a ny krismasy nefa tokony hoe ny rehetra dia falifaly avokoa. Ny zoky olona iray no jerentsika manokana ao anatin'ity portrait ity, 80 taona izy a, ary isan'ny nandalo fotoatsarotra izy teo amin'ny fiainany satria efa namoy ny vadiny sy ny zanany ary monina eny amin'ny foyer de vie eny Ambohimanambola ankehitriny. Izay amin'ireo zoky olona monina ary tezainy ety amin'ny foyer de vie Ambohimanambola Rasoa Manandray Thérèse na i bebe Thérèse. Efa ela izy no nipetraka teto, mpiambina ity tanàna ity mantsy ny vadiny, fony ny mbola notantanany Mopéra Saint François tamin'ny fotoanandrony. Ankoatra ny nampiambina azy ireo dia nivelona tamin'ny fambolena, nandrary ary nivarotra ihany koa izy roa. Tomavako teto voalohany a, dia izay mivady sy ny zaza efatra. Nateraka hitanyzany fa zay ny lojanakagara. Dia nanao gardiage ny taty. Dia efa ho valo amby 30 taona angamba mipetrahana taty. Efa maromaro ihany ny sedra no lalovan'i bebe Thérèse teo amin'ny fiainany. Sady efa namoy zanaka mantsy izy no namoy vady ihany koa. Fito lahy fito vavy ny zanany, saingy maty noho ny aretina nahazo azy, ny efatra mianadahy ka valy no sisa velona ankehitriny. Fotoana izay isan'ny nangirifiry ary nangidy tamin'i bebe Thérèse tokoa ny ain'izany. Tsy haitsony fa efa omen'Andriamanitra dia tsy maintsy zakaina. Manenjady tamitra avokoa na maty anaka na maty vady. Ny trotrotro amin'ny tsy haika e, tsy maty misary akory varetika hafa mihitsy izay. 80 taona latsaka kely bebe Thérèse ankehitriny, mbola miriaria tokoa kanefa tsy manana eritreritry ny anambady intsony ny tenany. Sarotra hono ny mantsy ny mitondra vady noho ny mitondra zanaka. Tonga ny tena izay a, dia tsy mitovy akory ny olona fa ny taloha ny ankehitriny. Misy ny lehilahy ankehitriny sarotiny, misy tsopopo. Ka tena tsy malaza ny ampony. Izay. Fety ny andro ary samba ny ao i bebe Thérèse no nahazo fanomezana tahaka izao. Ny ampiasana ny ndraika dia nidika amin'ny voalohany aloha tsy afamidy mihitsy. Dia hohanina, ny akanjo anaovana, menaka hohanina, siramamy hohanina. Izay izany, fa izy tsy azo amidy. Misaotra azy betsaka mihitsy a, ary tena manam-pitiavana izy. Bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime. O Merc ny fanajana sy fanomezam-boninahitra ireo zoky olona izay nahitana masoandro toa ny bebe Thérèse dia tsy nanadino azy ireo ny vadiny filoham-pirenena voangrajaonary mampiana amin'izao fety ny noely izao.
vary, menaka, siramamy, ronono ary peignoir. Ireo no natolotr'ireo zokiolona tsirairay monina tetỳ amin'ny foyer de vie androany.